dia faly manonona ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ao amin'ny tokantrano izay mandray an'izao afatra izao indray izahay. Ny pastera Mahery Razafindralamby no mizara ny fahasoavana ho anao androany. Hijery faminaniana famantarana lehibe manaraka isika androany, izay tena mahaliana tokoa satria manambara fisiana firenena lehibe maromaro hitranga ty amin'ny andro farany alohan'ny hatongavan'i Jesosy Kristy ny Baiboly. Ireo firenena ireo no ikambana ao anatin'ny fahoriana lehibe izay aharitra telo taona sy tapany alohan'ny hatongavan'i Jesosy Kristy, ka anangana ilay atao hoe nouvel ordre mondial na gouvernement mondial, izay hoentin'ilay olona na filotokana na président mondial hitondra an'izao tontolo izao ao anatin'ny fahoriana lehibe. Mbola ianarantsika orinao ny momba n'ity gouvernement mondial sy ilay président mondial hitondra azy ity, fa andeha aloha jerevantsika hoe izy ireo firenena lehibe voalaza fa andray anjara anangana azy ireo. Ao amin'ny Daniela toko fahafito no ahitantsika ny faminaniana. Milaza fanjakana efatra lehibe ny soramandry eo amin'ny Baiboly. Izavy ireo firenena efatra lehibe ireo. Andaovaka itsika aloha ny Daniela toko fahafito manomboka ao amin'ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito. Ary nisy biby efatra lehibe samihafa niakatra avy tamin'ny ranomasina. Ny voalohany dia toy ny liona ary nanana elatry ny voromahery. Nijery ambara-panongotra ny elany ary nitsangana tamin'ny tany izy ka najoro tamin'ny tongony roa toy ny fijoron'ny olona sady natao nanana vonolombelona izy. Ary indro koa ny faharoa, biby hafa tahaka ny bera izay nampisondrotra ny elatenany sady nisy taolatehezana telo teo am-bavany anelanelan'ny nifiny, ary toy izao ny voalaza taminy: mitsangana omana nofobe. Ary rehefa afaka izany dia nahita fa indro nisy hafa koa toy ny leoparda izay nanana elaborona efatra tao an-damosiny, ary io biby io nanana loha efatra ary nomena fanapahana izy. Noho ny afaka izany dia nahita tamin'ny fahitana tamin'ny alina, ary indro fahaefatra biby mahatsiravina sady matanjaka sy mahery indrindra, ary nanana ny fi lehibe izy, nihinana sy nanotaota izy, ary ny sisa tsy laniny dia nosooseniny tongony, ary hafa noho ny biby rehetra teo alohany izy sady nanana tandroka folo. Hitantsika fa voasoratra miaraka amin'ny famantarana na symbola io faminaniana io, ka ho vavahantsika aloha nidikan'ireo symbola ireo. Nahita lioany Daniela nanana elatry ny voromahery, nahita bera izy na orsa, nahita leoparda manana loha efatra izy, nisy elaborona efatra koa tao an-damosiny, ary nahita biby matsiravina nanana tandroka folo izy. Inona ary no hevitr'ireo biby efatra miaraka amin'ireo symbola ireo? Ao amin'ny Daniela toko fahafito andininy fahafito ambin'ny folo aloha dia milaza ny teny fa ireo biby efatra ireo dia mpanjaka efatra izay hitsangana avy amin'ny tany. Biby aloha izany dia milaza mpanjaka, ny soramandry teo milaza fa fanjakana lehibe ireo. Afaka manao famitinana sady avy amin'izany tsika fa ireo biby voalaza ireo dia maneho fanjakana na firenena miaraka amin'ny mpanjaka na miaraka amin'ny filoham-pirenena ao aminy. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe vanim-potoana inona no misy an'ireo fanjakana na ireo firenen'ireo? Ny Daniela toko fahafito andinin'ny faraiky ambin'ny folo sy ny faharoa ambin'ny folo dia milaza fa rehefa tonga Jesosy Kristy dia ho atsipy any amin'ny farihy mirehatrafo ilay ataon'ny Baiboly hoe bibidi sy ilay mpaminany sandoka. Izy président mondial natao hoe bibidi hitondra n'ity izao tontolo izao ity. Mbola ianarantsika ao aoriana kely ao izany, ho atsipy any amin'ny fary mirehatrafo hoy ny Baiboly izy sy ilay mpaminany sandoka lehibe rehefa tonga Jesosy. Dia hoy ny toy ihany teny hoe ireo biby ambiny, izany hoe ny liona, ny bera ary ny leoparda kosa, dia nisorona tamin'ny fotsiny aloha ny fanapahany, nefa mbola mitoetra eo ihany izy ireo fa tsy levina akory. Hoy ilay teny ao amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo hoe ary ny biby sasany dia nisorona tamin'ny fanapahany nefa no alavaina ihany ny andro iainany mandra-pahalanin'ny andro sy ny fotoana. Midikan'izany dia mandra-piavin'i Jesosy Kristy dia mbola ho alavaina ny andro iainan'ireo firenen'ireo, izany hoe mbola hita mitoetra eo ambara-pahatonga ny tompo ireo firenena ireo. Liona, ny bera ary ny leoparda izany. Tena zava-dehibe io andinin-dahatsoratra masina io antsika rehetra ry havana amin'ny fahatakarana tsara ny tenin'Andriamanitra eto, satria ny fampianarana rehetra nandehatra amin'izay dia milaza fa ny liona
nanana elatry ny voromahery dia mampiseho ny fanjakana babilona ny bera izay nampisondrotra ny elatenany dia medianina sy ny persianna ary ny leoparda nanana loha efatra sy manana elaborona efatra ao an-damosany dia ny fanjakana grika ary ny biby matsiravina dia ny fanjakanany antikristy izay ho avy samy manaiky an'izany fanazavan'izany daholo izay nanomboka ny anatra an'ny faminaniana ao amin'ny baiboly fa rehefa tena mamaky an'io andinin-dahatsoratra masina io ao amin'ny daniela toko fahafito andinin'ny faharoambinifolo io sika dia milaza ny teny fa mbola mitoetra mandra-pahatonga an'i jesosy kristy ireo fanjakana seho an'ireo biby ireo io ny tena zava-dehibe mila jerena tsara satria ny fanjakanany babilona na ny medianina sy ny persianna ampirika taloha dia efa tsy mitoetra eo intsony eto anefa ny baiboly dia milaza tsara fa ny fanjakana izay aseho an'ny liona sy ny bera ary ny leoparda dia mbola mitoetra eo ihany aloha izy ireo fa nisorona tamin'ny fotsiny fanapahany satria ny fanapahana rehetra dia ho lasan'ilay gouvernement mondiala njaka eran'izao tontolo izao aoriana kely ao ao anatin'ny fahoriana lehibe ny fanapahana izy ireo no lasan'ilay gouvernement mondiala fa ny andro iainany mbola ho alavaina eo ihany hoy ny soratra masina mandra-pahatonga ny tompo izany hoe raha azontsika tsara dia mbola ao anatin'ny fanapahan'ireo fanjakana aseho an'ireo biby ireo izany sika izao amin'izao vanim-potoana anaovana nyity fampianaranyity izao mbola misy eo ary velona tsara eo izany ireo fanjakana liona bera ary leoparda ireo mandra-pahatonga ny tompo araka nylazaintsika tany aloha dia ireo fanjakana lehibe ho jerevantsika ireo no hitambatra ao arianao ka anangana ny fanjakanany antikristy na ilay fanjakanany bibidia izay ho avy tsy ho ela raha nylazalaza momba n'io fanjakanany bibidia io ny apôstôly jaona ao amin'ny apokalipsy toko fatelo ambe folo andinin'ny faharoa dia ireo biby miaraka amin'ny saim-bolina voalazany daniela ireo ihany no nentiny maneo an'io fanjakana tokana io izay ho antsontsika ao ariana kely ao hoe gouvernement mondial izany olay teny ny bibidia izay efa hitako dia tahaka ny leoparda ary ny tongony tahaka ny an'ny bera ary ny vava ny tahaka ny vavany liona ary ilay dragona nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary fahefana lehibe inona no hitan'ny apôstôly jaona teto ireo biby na fanjakana izay nitanysainy daniela tao amin'ny daniela toko fahafito teo ihany ireo nitanysain'ny apôstôly jaona reo indray eto fa andrafitra n'io fanjakana bibidia izay ho atsangana so atsy io saingy raha fanjakana mahaleo tena no nahitany daniela ny liona ny bera ary ny leoparda sy ny biby matsiravina dia nitambatra ho fanjakana tokana izany rehefa nampahitana ny apôstôly jaona dia amin'ny apokalipsy izy io ilay fanjakana tokany nouvel ordre mondiala na gouvernement mondiala ho avy na ny fanjakana ny antikristy ndeha ho fantaritsika ary hoe iza ny liona izay fanjakana hitan'ny daniela voalohany ary mbola hitoetra eo mandra-piavin' jesosy kristy izany io fanjakana io hoy ilay teny teo ao amin'ny daniela toko fahafito andinin'ny fahefatra hoe ny voalohany dia toy ny liona ary nanana ny elatry ny voromahery ny jery ah ambara-panokotra ny elany ary nitsangana tamin'ny tany izy ka nijoro tamin'ny tongony ny rotonny fijoron'ny olona sady natao manana fon'olombelona izy hoy isika tany aloha hoe ny fomba ny fidianan'andriamanitra an'ireo biby miaraka amin'ny saim-bolina ireo dia maneho firenena na fanjakana iray ary tsiky sendrasendra akory na tsatotsatoka fotsiny nanehoan'andriamanitra n'izany saim-bolina izany ao amin'ny baiboly fa tena ny fidy saim-bolina izy izay misy dikany ary mifanaraka tsara amin'ny fahatanterahan'ny faminaniana amin'ny andro farany amin'ny andro sy fotoana tanterahany izany ety aoriana sady tena novidin'ireo firenen'ireo tokoa ireo saim-bolina ireo tatỳ aoriana misy firenena izany amin'izao vanim-potoana iainantsika izao manana saim-bolina liona manana saim-bolina bera ary manana saim-bolina leoparda dia raha mijery internet ianao ka miditra ilay biblioteka internet lehibe atao hoe wikipedia dia ahita ao amin'ny pejin'ny angletera fa ny liona dia ny saim-bolina ny maneho an'io firenena io ary hitantsika amin'ny sary ity izao ny blason ny angletera ny blason dia sarina saim-bolina entina mantarana izay mitondra azy rehefa misy ady ohatra na fisehoana iraisam-pirenena tahaka an'ireny jeux olympique ireny ity saim-bolina ity kosa dia hitanao ao amin'ny pilipitra foana rehefa mandray fitenenana ireo mpitondra firenena anglisy
aramana na tumpu tsu afaka mandeha ny Angletera ianao de ahita sarina liona maneho an'izany firenena izany amin'ny faritra maro ary azo antoka fa i Angletera de anisan'ny firenena lehibe mbola hitoetreo amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy. Ny liona izany de maneho ny fanjakan'i Angletera. Efa naminany 55 taona talohan'i Kristy ny fisiny io firenena io amin'ny Baiboly izany Andriamanitra ka nampanoratany an'i Daniel izany. Nefa ny firenena Angletera de tany amin'ny 27 taty aorianan'i Kristy vao tena niforona. Izany hoe efa nosoratan'Andriamanitra ao amin'ny Baiboly 57 taona mialohan'ny foronana izany ny firenena Angletera. Manamafy izany ny fomba nanambarany Jaona n'ilay fanjakana governema mondial ao amin'ny Apokalipsy 3:10-12 lazaintsika teo hoe ary ny vavany tahaka ny vavany liona. Inona ny tinin'ny apôstôly Jaona nambara eto? Ny vava dia manambara ny teny lazaina na ny langue ampiasaina. Te ilazy Jaona hoe io fanjakana tokany bibidi io dia fanjakana amin'ny teny Englisy. Mazava be izany satria ny teny Englisy ankehitriny ny teny ekenin'ny firenena mikambana sy ny firenena rehetra ho teny iraisam-pirenena na langue international. Izay ny momba ny liona ny firenena Anglisy io. Ahoana indray ary ny momba ny voromahery? Olay teny teo hoe ny voalohany dia toy ny liona ary nanana ny elatry ny voromahery. Nijery ambara-panongotra ny elany ary nitsangana tamin'ny tany izy ka najoro tamin'ny tongony roa toy ny fijoron'ny olona sady natao manana fon'olombelona izy. Ny teny fanalahidy lehibe hitany Daniela izay ho jerevantsika eto dia ny hoe niongotra tamin'ny liona ilay elatra voromahery dia avy eo najoro tamin'ny tongony roa ary natao manana fon'olombelona izy. Fantatsika ve fa ny firenena manana symbolina voromahery dia ny firenena Amerikanina ary ny firenena ny aviany dia avy any Eropa indrindraindrindra fa i Angletera. Ny liona manana ny elatra voromahery izany dia ny Anglisy sy ny Amerikanina niaraka aloha. Ny teny hoe mandra-panongotra ny elany dia ny Amerikanina niala tao Eropa ka nanjary firenena nahaleo tena taty aoriana ary nahaleo tena najoro tamin'ny tongony roa ilay elatra nakany Amerika. Inona no hitan'i Daniela teto ianao? Ny andro fahaleovantenan'i Amerika tamin'ny 1777 izay niala avy tany Eropa ka nitokana ho fanjakana mahaleo tena nakany Amerika. Dia raha mijery ny vola dolara isika dia misy sarina voromahery tokoa mijoro amin'ny tongony roa ary amin'ny magazinina sy ny fanehom-baovao maro momba ny firenena Amerikanina dia aseho ny mpaneho azy tahaka ny voromahery manana fon'olombelona tokoa izany voromahery symbolina Amerikanina izany. Efa hitan'Andriamanitra 55 taona talohan'i Jesosy Kristy izany ny fanambarana ny fahaleovantenan'i Amerika ka nampanoratany an'i Daniela. Izany hoe efa voasoratra 700 taona talohan'ny nahaterahany tao amin'ny Baiboly ny firenena Amerikanina. Mbola misy tokosy andininy hafa koa manampirofo fa ny voromahery no firenena Amerikanina. Dia ao amin'ny Apokalipsy 3:20 izay ahitana ilay vehivavy mitafy masoandro enjehan'ny dragona. Ilay vehivavy mitafy masoandro io dia mbola ho hitantsika ny orinany foana fa milaza ny firenena Israely io ary eo amin'ny 4:10 dia milaza amin'ny soratra masina fa nomena elatra roan'ny voromahery lehibe anodinany ho any anefitra ilay vehivavy mba tsy ho hitan'ilay menarana izy. Hoy ilay teny ao amin'ny Apokalipsy 3:14 hoe ary ilay vehivavy nomena ny elatra roan'ny voromahery lehibe anodinany ho any anefitra ho any amin'ny fitoerany izay hitezana azy fetrandro iray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro mba tsy ho hitan'ilay menarana izy. Efa nilazaintsika tany aloha fa ny firenena Amerikanina dia miaro sy miara-miasa foana amin'ny Israely. Mbola hitantsika mandrakandroany izany ary eto ny Baiboly dia milaza ny fanenjehan'izao tontolo izao an'i Israely aoriana kely eo ka dia mbola hiaro azy foana ny Amerikanina. Lazain'ny soratra masina eto hoe elatra voromahery hiaro azy amin'izany fotoana izany. Mahafinaritra ny mahalala ry havana fa efa fantatr'Andriamanitra meloa fa mpiasa ireo symbolina voalaza teo reo ireo firenena ireo. Efa hitan'Andriamanitra meloa daholo ny zavatra rehetra hitranga ty aoriana amin'Andriamanitra omniprésent azy manerana ny toerana rehetra sy manerana ny fotoana rehetra izy.
efa tany amin'ny hoavy tsika izy nahita ny zavatra rehetra ho avy ka ny verina nampanoratra ny daniela sy ny apôstôly jaona indray an'ireo zavatra ho avy ireo satria lehibe tsy takatry ny saitsika ny mahandriamanitra azy ny dikany dia tsy maintsy tanteraka foana izay faminaninana sain'ny soratan'ireo mpaminany ireo araka ny voalazantsika tany amin'ny lesona tany aloha dia nasian'andriamanitra tombo-kase ireo teniny soratany daniely ireo satria natao antsika ty amin'ny andro farany no ahalala azy ny hoe nasiana tombo-kase dia nafenina aloha ireo nosaronana voaly aloha tsy hisy alala ny heviny fa rehefa tonga ny andro farany izao fotoana iainantsika izao zany dia vahana amin'izay ny voaly fisaronana ka dia izao senao aty amin'ny andro farany no ahalala ny heviny ka nananontanin'ny tompo azy daniela tamin'izany ny dikan'ireo firenena nosoratan'ireo dia tsy ho fantany tamin'ny androny mihitsy hoe firenena izy ireo satria fantatsika fa mbola tsy nisy ny fanjakan'ny angletera sy ny amerikanina tamin'ny androny daniela sy ny apôstôly jaona izay nanoratra an'ireo fa dia nataon'andriamanitra ho asy ianao aty amin'ny andro farany mihitsy ny ahita sy ny ahalala ny hevitra izany tsy hoe isika akory ny masina kokoa na ara-panahy kokoa nory daniela sy ny apôstôly jaona tsia fa isika no miara-miaina amin'ny fahatanterahan'ireo faminaniana ireo ka dia natao antsika ny ahalala ny heviny ka efa miamivao isika amin'izao fotoana katoko ny fiavian'i jesosy kristy izao izany tombo-kase izany ka efa tena manomboka mahalala ny tena heviny isika satria izao senao ate amin'ny andro farany mihitsy natao hahafantatrareo mba iomana antsika tombontsy ho lehibe ho antsika izany amin'ny fahalalana ny soratra masina ndao jerentsika ndray ary momba ny bera hoy ilay teny ao amin'ny daniela toko fahafito andinin'ny fahadimy manao hoe ary indro koa ny faharoa biby hafa tahaka ny bera izay nampisondrotra ny ela tenany sady nisy taola tehezana telo teo ambavany anelanelan'ny nifiny ary toy izao no voalaza taminy mitsangana homana nofobe ny firenena manana saim-bolina bera raha manao fikaroany ianao dia ahita fa ny firenena rosianina na ny firaisana sovietika io ny bera na ny orsa foana no maneho ny firenena rosianina rehefa misy fisehoana iraisam-pirenena toy ny lalao olimpika ohatra ireto hitantsika ireto izao dia ny bera no maneho ny fanjakana rosianina vao miditra ny teritoara ny firaisana sovietika ianao dia mahita sarina bera na orsa maro na fanehonan'io firenena io ny teny hoe nampisondrotra ny ela tenany dia mampiseho ny fipariahan'ny tanjaky ny firenena rosianina satria raha mijery ny saritanina ny karta geografika ny firaisana sovietika tsika dia ahita fa ny ila tenany andrefana ny tena misy ny tanjany satria any ny tena ny vangongony akabeazan'ny tanàna rehetra any ny tena misy ny reny vohatra any ny misy ny tanjany ara-toekarena ara-ekônomika sy ara-tafika dia ny ila tenany andrefany izany fa ilay ila tenany antsinanany kosa dia ny dezeran'ny siberia no midadasika be any izay tsy dia ahitana tanàna firy izay no hevitry le hoe nampisondrotra ny ila tenany izy ny teny faminaniana manaraka momba ny bera dia ny hoe nisy taola tehezana telo teo ambavany anelanela ny nifiny io dia mampiseho ireo tanàna telo manodidina ny rosia izay apkazi osetia tsimo ary zeorgia ireo tanàna telo ireo dia nogiazan'ny rosianina foanatr' izay izay no hevitry le hoe misy taona tehezana telo eo ambavany anelanelan'ny nifiny ary voaingana vao afaka nahazo ny fahaleovantenan'ireo firenen'ireo ny fahaleovantenany zeorgia ohatra dia tamin'ny raika amin'ny sivifolo sivinjato sy arivo voaingana izany ary ny an'ny apkazisy ny osetia tsimo kosa dia tamin'ny valy sy roa arivo vao afaka teo ambanin'ny figiazan'ny rosianina izy betsaka ireo firenenany zanahan'ny rosianina hatrany amin'ny kontinanta maro afrika ka hatrany amin'ny azia amerika aza ary tsy izany ihany fa fantatsika fa ny fotokevitra kômunisma izay nentin'ny rosianina eran'izao tontolo izao dia tena nandrakotra sy nangejany firenena maro koa dia izany indray no hevitra ilay teny teo hoe mitsangana mihinana ny ofobe mbola misy milaza ny bera hoy isika ao amin'ny baiboly dia ny filazalazan'ny apôstôly jaona n'ilay gouvernement mondiala hitsangana ihany rehefa napahitana ny momba n'io gouvernement mondial io izy ao amin'ny apokalipsy toko fa telo ambin'ny folo andinin'ny faharoa dia hoy jaona hoe ny tongony tahaka ny an'ny bera ny tongotra dia maneho ny tanjaka teaneo ny baiboly ny tanjaka io gouvernement mondial io ho tahaka ny tanjaky ny firenena sovietika satria fantatsika
fa ny sovietika dia manana hery ara-pitaovam-piadiana tena anisan'ny matanjaka indrindra izy no anisan'ny tena tanjaky ny firenena nytambatra ho alie tamin'ny ady lehibe faharoa ary io ny baiboly hoe ny tongony tahaka ny an'ny bero te ilaza ny baiboly eto fa anana tafika sy tranjaka be io gouvernement mondiala hitsangana io mbola ho resantsika orinao moa minomba an'izany ndao jerentsika indray ary ny leoparda leoparda dia ao amin'ny daniel toko fahafito andinin'ny fahenina ary noho ny afaka izany dia nahita fa indro nisy afako toy ny leoparda izay nanana elaborina efatra tao an-damosany ary io biby io nanana loha efatra ary nomena fanapahana izy ny teny fanalahidy momba ny leoparda eto dia ny hoe nanana elaborina efatra tao an-damosany nanana loha efatra ary nomena fanapahana izy leoparda indray zany eto no nofidian'andriamanitra mba anehoan'ny firenena iray izay mbola hitoetreo hatramin'ny fiaviany iza indray ara ny firenena tian'andriamanitra aseho amin'ny leoparda raha mijery ny symbolina leoparda isika dia tsy dia misy mampiasa io symbolina io amin'ny firenena lehibe fantatra nefa fa nanomboka tamin'ny fiatombohan'ny taona 67 sy 77 tany dia nisy fiara mifonoviana amin'ny teny frantsay hoe char antsoina hoe leoparda izay vitan'ny alemana ary lasa nalaza eran'izao tontolo izao izany sara izany no mitanjany sy ny zava-bitany io ny sara be mpividy indrindra teto amin'ny tsena iraisam-pirenena amin'ny fitaovam-piadiana ary lasa nanana toerana lehibe teo amin'ny fitoeran'ny tsenany otanina mihitsy izany sara leoparda izany da teoriana izay nanamboatra sara leoparda da teoriana ny firenena lehibe rehetra dia nataony afaka hifanoloana piesy amin'ny sara leoparda ny sara rehetra namboarina lasa standara izany ny sara leoparda noho ny tanjany sy ny fahatsarany avy eo tao amin'ny sehatry ny otanina dia lasa hoe leopara no niantsoina ny alemana ary rehefa miresaka momba ny alemana ny mpanao gazety sasany amin'ny vaovao nanomboka teo dia nantsony hoe ny leoparda alemana ny firenena alemana ndao raisintsika noho izany fa ny alemana no asehoan'ny leoparda ary hopory fotsika mitohan'ny faminaniana izany rehetra izany hoy ny teny faminaniana manaraka hoe io leoparda io dia manana loefatra ary nomena fanapahana izy amin'ny dika teny frantsay dia milaza io hoe nomena domination izy iza ary no firenena izay nanana fanapahana na domination lehibe taty amin'ny andro farany ataontsika hoe 20 taona lasa izay raha mijeren'ireo ady lehibe telo farany alohatsika dia tao ny ady franco allemand tamin'ny 78 ny ady lehibe voalohany tamin'ny 70 ka hatramin'ny 87 ary ny ady lehibe faharoa tamin'ny 53 ka hatramin'ny 57. Dia fantatra fa firenena iray ihany daholo no tena ny kotroka sy ny konokonona nahatonga an'ireo ady ireo dia ny firenena alemana izany nahoana hoy ianao satria hoy ny baiboly teo hoe nomena fanapahana na domination lehibe ny leopard nanomboka tamin'ny andron'ny charlemagne io toerana misy ny firenena alemana io dia lasa ivo tantaran'ny eoropeanina mihitsy satria raha jerena tokoa ny tantaran'ny saint empire romain dia eo afovoany foana i alemana tao amin'ny 20 taona farany izao nanana domination foana izy na teo amin'ny ara-pomba fisainana na ara-indostrialy na ara-tafika nahoana satria nomena fanapahana na domination lehibe ny leoparda hoy ny baiboly ny teny faminaniana manaraka momba nyity leopard ity koa dia hoe manana loha efatra izy biby rehetra teo aloha dia nanana loha ray ihany ny liona nanana loha iray ny bera nanana loha iray fa ny leoparda kosa eto manana loha efatra ny amaroany loha aloha ao amin'ny baiboly dia mampiseho ny sy ny enjerany sy ny akaran'ilay firenena raisintsika ohatra ao amin'ny apokalipsy toko fahafito ambe folo andinin'ny fahasivy sy ny fahafolo milaza n'ilay biby manana loha fito dia mpanjaka fito lavo ny dimy fa ny ray mbola eo ihany ary ny ray koa mbola tsy tonga hoy ny teny ny isan'ny loha izany eto dia afaka maneho fifandimbiasana fanjakana ao amin'ny baiboly ka ny firenena alemana dia nisy fanjakana ny fandimby efatra tokoa antsoina hoe raitra izay midika hoe royaume na fanjakana tao ny raitra voalohany ny raitra faharoa ny raitra fahatelo izay nentin'ny ga hitlera na tonga ny ady lehibe faharoa ny resantsika teo
ary ny raitra fahefatra izay mandraka kehitriny ny raitsy fahefatra dia ireo fanjakana taoariana ny fianjaran'ny rindrina tao a Berlin fanjakan'ireo chancelier'ny fandimby ireo nanomboka tamin'ny taona 1877 ka mandraka kehitriny izao io fianjaran'ny muran'ny Berlin io na antsoinako hoe mur de la honte io dia fery lehibe tamin'ny fanjakana alemanna satria tamin'ny ady lehibe faharoa dia saika anjanaka sy anjakazaka eran'izao tontolo izao sy eran'ny eropa ny fanjakana raitra fahatelo izay mety nga hitlera tamin'izany tsy nahomby izany satria fantatsika mahalala ny tantara fa nikambana ny firenena eran'izao tontolo izao ny ady taminy ka naharesy azy fa rehefa resy alemanna dia nozaraina roa ny fanjakana ny rindrin'ny berlin na le mur de la honte isika teo no nanasaraka ny fizarana dia nilazaina mihitsy tamin'izany hoe maty alemanna satria rava teo ny fanjakana hitlerana ny raitra fahatelo tazomy any an-tsainao any aloha izany resaka fizarana saika nahafateny alemanna izany fa ilaintsika izany any amin'ny fanazavana ny leso na oarianao amin'ny herinandro mbola misy faminaniana hafa manaraka momba ny leoparda dia ny elaborina efatra ao an-damosany daniel toko fahafito andinin'ny fahenina raha jerentsika ny dika teny englisy king james dia elatra koa mamborina voalay amin'ny teny frantsay no ilazany azy efa hitantsika fa lioana nanana elatra voromahery ny ongotra teo dia laza firenena rosaraka dia ny amerikanina niala tamin'ny anglisy inona indray ary no asehoan'ny leoparda manana elatra koa mamborina ao an-damosana iza indray ny firenena asehoan'ny elatra koa mamborina fantatsika fa ny symbola ofisialin'ny frantsay dia ny akola ary ny fiaraha-miasa franco allemand dia tena tsy vaovao mihitsy fa efatra amin'ny andro ny filoha frantsay charles de gaulle tany aloha dia nahavariana ny fianakekezan'ireo firenena roa ireo teo amin'ny fiaraha-miasa ireo firenena roa ireo no niarany konokonina nanangana ny union européenne ary mbola miasa miaraka akaiky mihitsy izy ankehitriny izao amin'ny fanamafisana sy ny fiarovana ny fanjakan'ny union européenne ary tsy ny baiboly ihany no maneho miaraka an'ireo firenena roa ireo fa ny filazaom-baovao koa dia mandraka kehitriny izao rehefa miresaka ny fiaraha-miasa alemanna sy ny frantsay dia milaza hoe le couple franco allemand ny elaborina ao an-damosin'ny leoparda izany dia milaza ny firenena frantsay mbola milaza ny leoparda koa ny apôstôly jaune rehefa nylazalaza n'ilay gouvernement mondiala izy na ilay fanjakan'ny bibidi ahoana indray nylazany azy hoy izy hoe ilay bibidi izay efa hitako dia tahaka ny leoparda tia ilaza ny baiboly eto fa anana domination be io gouvernement mondiala io satria efa hitantsika teo fa nanana domination lehibe ny leoparda satria atanjaka amin'ny tany rehetra izy tahaka ny nataon'ny alemanna hitondra ny olona ao anatin'ny fahoriana lehibe izy ary lazain'ny soratra masina ao amin'ny daniela toko fahafito andinin'ny fahatelo amin'ny roapolo hoe andrava ny tany rehetra ary anosiosy anorotoro azy izy izay no momba ny leoparda miaraka amin'ny akola na ny leoparda manana ny elaborina efatra ao an-damosiny nanana aloha efatra izay koa aloha ny mamarana ny telesiny ity androany mahafinaritra ny malala ry havana fa efa hitan'andriamanitra miloha daholo ny zavatra hitranga rehetra teoriana ary tsy misy mitomika ny faminanian'andriamanitra fa tsy maintsy tanteraka ny teniny efa voasoratra tamin'ny androny daniela 500 taona tany aloha ny zavatra mitranga rehetra kehitriny mampirisika antsika izany anaiky sy anaraka ny fepetra rehetra takiny ny baiboly indrindraindrindra ny famonjena ny fanaza io resantsika orianao satria marina tsy maintsy tanteraka foana ny tenin'andriamanitra ry havana rehefa miteny izy hoe ireto ny refy tsy maintsy arahan'ny olona ny amin'ny famonjena mba hidirana ny fanjakan'andriamanitra dia tsy maintsy arahana amin'ny sakany sy amin'ny lava ny refy rehetra lazainy raha te hiditra n'izany fanjakan'andriamanitra izany tokoa itsika ka raha efa hitany meloa daholo ny zavatra rehetra dia aloha manaraka n'izay lazainy amin'ny lavany sy ny sakany ary amin'ny alaliny mba tsy hipetraka amin'ny toerana manalasaly sika ho hitantsika any amin'ny lesona ny erinany ihany moa ny momba n'izany refidirana ny fanjakan'andriamanitra izany raha teo voavonjy marina ny fanahin'ny olona satria rehefa tonga jesosy kristy dia ametraka n'izany fanjakana izany izy ary zava-doza ho antsika ny tsy tafiditra ao amin'ny lesona manaraka ary dia mbola hitoy hianatra ny biby fahefatra tsika na ilay biby matsiravina hitany daniela izay maneho ny fanjakan'ny gouvernement mondiala na ilay biby ty voalohany hoy ny baiboly
dia ilay président mondial tokana hitondra an'ilay gouvernement mondial na nouvel ordre mondial zay tsy maintsy efa hitsangana tsoatsy mino afa tena mbola mahaliana anao zany ary aza atao misy masakana anao tsy ahenony zany amin'ny lesina manaraka indray.